dia tsy maninona izay ianao taloha tany, dia tsy maninona izay izaho taloha, dia tsy maninona izay nareo rehetra mijery tele taloha tany koa, fa tsy ny tantaranao no hiafaranao. Fa manana tombony amin'ny fanomboana indray isika. Hitako fa rehefa milaza ny Baiboly hoe raha misy olona amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, dia hitako fa ny dikany izany hoe miova ho tanimanga ara-pana vaovao isika. Hitanareo raha misy olona sola zao, tsy hoe maniry vola izy satria nateraka indray. Zany hoe raha misy olona hoe tena matavy be izy, tsy fo maraina vadika maikely izy satria hoe nateraka indray. Fa natao vaovao amin'ny ao anaty isika, lasa manana tombontsoa vaovao isika, ka raha velantsika manampy atsika izay ao anatintsika, dia afaka manampy atsika amin'izay zavatra rehetra ety ivelany izany. Hitanareo Baiboly milaza fa hain'Andriamanitra ny zava-drehetra. Izay tsy hain'ny olona atao dia hain'Andriamanitra atao. Fa tiako henonareo izay efa nomaniko lazaina. Zany tsy midika hoe ny zava-drehetra dia tsy maintsy hitranga daholo miaraka amin'Andriamanitra. Ary hitako matetika efa mihevitra hoe satria misy ny teny fikasany, ka ninina ataontsika eo dia ho fotsiny sika hoe za mihitsy fa tokony ho azoko zany. Hitanareo ny tena finoana dia miteraka fankatoavana. Ka rehefa milaza Andriamanitra hoe ny rehetra afaka mahazo teny fikasana, fa ireo zava-tsoa rehetra eo dia ho an'izay rehetra maniry. Izay tsy midika hoe izay rehetra manana karazana fanekena ao an-tsaina akory. Za mino fa tian'Andriamanitra anana fiainana tsara, tsy amidika zany hoe za mino fa Andriamanitra tia hampanana fiainana tsara fa izy no aneo azy izay ahatongavany eny. Ary amindra amin'ny finoana zao enoy dia azakivy rehefa milaza zany fa mila fotoana zany, ary mety mbola mila betsaka mihoatra n'izay everiko fa ho ilainy zany, dia mety ho sarotra mihoatra n'izay everiko fa fahasarotana zany, dia mety hafoizako zavatra maro amin'ny fiainako zany. Fa iza efa nanapa-kevitra fa hiazona zay efa nahafatesan'i Kristy mba hiazona anahy, ka raha matoa mba hankafizako ny fiainako izy, dia tsy andeha hilanja ny lohako ho mahoneneny foana satria hoe ny zavatra sasany eo amin'ny fiainako dia tsy mafanaraka amin'izay mba niverako azy akory. Amen. Dia zao le resaka afaka tonga amin'ny fivoriana tahaka izao nareo dia afaka mankany am-piangonanareo. Dia afaka mahita hira tsara sy toriteny tsara ianao dia samy faly amin'ny ten'Andriamanitra daholo sika fa ny marina dia zao, mila mody koa ianao. Hitako fa teny ilaiko tenenina anareo zany sady za tsy hijanona eto dia nareo koa toy izany. Fa raha afaka ataonareo ny sabotsy alina sy lahady alina zany dia hiverina hanome teny anareo any alatsinainy maraina. Jereo fa amin'ny tele. Fa ny marina dia zao hitanareo, isika ange tsy maniditsidina eny amin'ny raona eny mirany hoe aleloia foana satria hoe voavonjy zany tsika. Zany hoe tena mbola eto tany sika. Dia tena maratra dia mankirifiry sy mbola mitady, dia misy olona ratsy matetika izay tsy mahaliana akory ny fampirarahana aminy. Fa Paoly nilaza hoe mba ho fantatro izy sy ny herin'ny fitsanganany tamin'ny maty na dia mbola mitoetra amin'ny tena ihany aza. Zao Paoly zany dia ndresaka mikasika ny hery fitsanganana amin'ny maty, dia ilay ahafahanao tena mankafy fiainana marina zany na dia hoe ny zavadrehetra eo amin'ny fiainanao aza tsy tena mandeha arak'izay ilainao azy. Mila mianatra ny fomba fiarah-miasa amin'ny fanamasina isika. Nanomana dravitra tsara ao antsika Andriamanitra, manana tombontsoa ny hanomboka indray isika, dia lasa tanimanga vaovao ara-panahy isika afaka hiara-miasa amin'ny fanamasina. Fa mila mianatra ny fomba fanararotana amin'izany isika, manararotra. Tena manomboka tiby an'io teny io mihitsy aho zao, mila mianatra ny fomba fanararotana isika. Mihoatra ny hoe fanoerana foana. Mila mianatra ny manaiky isika. Mihoatra ny hoe aditra eny. Marina zany. Ndao hijery teny eo amin'ny Romanina 9:17.
ianao tsy tonga any amin'izay tian'Andriamanitra isy anareo mihitsy raha tsy efa mianatra ny fomba fitariany fanamasina aloha. Io nareo zao tiako iteny amiko Andriamanitra fa ohatrany tsy maheno avy amin'ny mihitsy. Hitanareo zao, hitako fa mandre mihoatra ny hoe veranao ianao. Hitako fa isika mihevitra matetika hoe zany mandre avy amin'Andriamanitra zany dia ilay hoe karazana olona kely miteny izay andrasanao foana kanefa ny fomba lehibe indrindra hitarian'Andriamanitra ny olona dia amin'ny alalan'ny fahalalana. Misy zany ilay tahaka ny hoe tonga dia hainao fotsiny. Zao no tokony ataoko, tsy tokony hanao ty na ry olona tsy tokony miteny zany tena tokony iverina any dia hiala tsiny nefa zao tsy te hanao zany nanao zavatra tamiko kory zareo. Ka matetika ny tena marina, matetika Andriamanitra mitarika antsika dia maneho zavatra antsika kanefa tsy tiantsika. Tsy zany no zavatra tiantsika atao. Dia mila mahay manararaotra sika satria Andriamanitra tsy manao izay hitondrana antsika amin'ny toerana izay tsy aso antsika zany akory. Mba takatrareo ve zany? Ka na dia misy zavatra asain'Andriamanitra ajanonao aza zay mety ho sarotra mihitsy aminao, izy tsy manao izay anesorana aminao ankilalaonao. Hitanareo izany tsy dada ratsy ka anao izay anesorana aminao ankilalaonao, fa satria zavatra izay ilaina esorina amin'ny fiainanao zany mba hahasalamanao. Misy zavatra tsara kokoa ao an-tsain'Andriamanitra ao ho anao ary manao izay anampinanao izy ahitanao zany, fa tsy ahita izany mihitsy ianao raha mbola miazona zavatra-tsy. Amen. Ny sasany aminareo mety namanao mihitsy aza no efa tena hamono anao. Zany hoe ampahatsorana. Dia hainao hoe ahoana no tsy mahafaka anao amin'izy ireny satria tsy te irery ianao. Tsy tianao zany hoe tsy asainy zany, tsy tianao zany hoe tsy mahita atao somaly zany. Dia mbola tohizanao foana, ny mahonena. Dia laza zavatra aminareo zao dia irery. Efa tena ela be tamin'izany nanao izay ankataovana an'Andriamanitra. Ho nanaovana izay ataoko izao. Tamin'izay vao nanomboka izao ataoko izao. Tsy tena mbola nalaza zany hoe vehivavy ny toriteny zany dia verinamana nangatana ela tamin'ny fiangonako zany zao dia zavatra sarotra fa tsy lasa mahonena zany intsony zao. Zay efa nanapa-kevitra tsy ho afaka ny mahonena intsony tsy izany intsony fa mila nitady ny an'Andriamanitra. Mbola mila mitady hoe sao dia misy ankoatra ny fipetrana fotsiny lady maraina ary izy ity dia avy eo miady mivadika any an-trano any ny herinandro manontolo dia miverina indray avy eo ny herinandro manaraka. Fa mbola misy ankoatra izany fa mila mitady hoe inary zany. Ary betsaka no anao dia ho anao sy ho an'ny rehetra aminareo. Mbola betsaka no anareo rehetra rehefa manomboka manaraka ny fitariany fanamasina fotsiny ianareo. Zao haiko fa tsy tokony teny zany anefa haiko fa tsy tokony hinana zany fa zao haiko fa tsy tokony jereny ny tele iny nefa nefa miteny sady ianao hoe haiko izay tadavin'Andriamanitra fa mbola manao izay tiako ihany zao dia aza manantena ny azo izay nafatezan'i Jesosy ho azonao zany aloha. Saotra tompoko. Zany hoe afaka miaina tahaka izany ianao. Mety ao an-danitra ihany. Efa tena mino an'Andriamanitra ianao. Mino mihitsy ianao fa mahatoan'ny fahotanao Jesosy fa hitanareo. Na zany aza mbola mila karazana fankatoavana ihany zany. Zany hoe tena mahita fa manana karazana fomba mpivavana betsaka sika ankehitriny. Tena betsaka ilay ohatran'ny hoe zaho any am-piangonana ahoana ny fiainanao ny andro sisa amin'izany. Hainao inona no anaovanao ny andro sisa amin'izany? Misy olona ve any ampiasanao any? Hitany ve fa misy fahasamihafana aminao sy ny olona rehetra any sa ianao matahotra ny atao resaka sy tsaraina ary tsy keraina sao tsy isy olona miara-misakafo aminao intsony. Jereo mila mitsangana sika dia mijoro. Za zany tsy miresaka ilay manao daladala dia manao lazain'ny olona ho sary miaina tony fa tsy zany no resaka resahako. Tsy zany resaka resahako fa miresaka zany amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra fa hoe ianareo zao dia amovo tsara eo amin'ny fiainanareo ary ampatsorana. Raha ohatra zao ianao afaka manalavitra ireo olona izay mitarika anao dia mety mandalo fotoana mandrery ianao zany dia lazanareo zao mety te hiala ianao. Fa milazanareo zao koa mety tena ho tsara be anao zany satria raha tsy manana olo-kafa ianao dia mila malala an'i Jesosy.
ianao sy izy afaka ny tenao akaiky mihitsy raha toka zany misy anao ka Romana 9:17 ary tiako aza manolotra na manararoatra io indray zao le teny hoe manararoatra momba ny tenanareo na izay fahafahany fitaovana antana ho amin'ny faharatsiana fa atolory ny tenanareo araroty ho an'Andriamanitra toy ny efa maty nefa velona ary ny momba ny tenanareo sy izay fahafahany aseho fediny famarinana ho an'Andriamanitra zao tena tiako zany firy aminareo mahalala zany hoe alay-pananotsy zany eny ary de firy aminareo koa no mahalala zany hoe fanoerana azy zany de firy aminareo ihany koa no mahalala zany hoe zao ianao zany manararoatra hitanao afaka miaro fifandirana tapitrisana ianao antranonao ny amin'ny tsy fitenenana ny teny farany foana marina zany zany zao ka tena toroteny tsy afaka manaiky zany hoe ny azo ny marina efa leo any amin'ny fiheverana hoe ny azo foana ny marina fa tsy ny azo foana ny marina malala zao ny teniko lehilahy mahazo rariny foana zany hoe efa tao anatin'ny boatra mihitsy zany tsy haiko hoe misy zavatra aveo anatin'izany maizy azy zany fa everiny fa ho ny azo foana ny marina fa madama sika malala zavatra hafa fa sika ihany no malala zany kanefa avelatsika hevitra izy fa hoe ny azo ny marina ny Hebreo 10:20 zao ny fanekena ny testameta ny fampanantenana tsangako sy ataoko aminy rehefa afaka zany andro zany hoy Jehova ataoko ampony ny lalako sady ho soratako ao-tsainy ataoko any anaty laliny sainy sy ny fahalalany any zany de koa izy ny fahotany sy ny elony tsy ho tsarovako intsony tsy mba ho tsarovako intsony tsy mba ho tsarovako intsony de jereo zao satria hitako fa zay hozaraiko ao anaty minitra vitsy de tena manandanja ary rehefa misy famelana ireo fa mitsorana sy famelana ny sazy zay azonao ny amin'ny fahotana sy ny fahandikan-dalanao de tsy misy fanatitra noho ny ota intsony de zao ny ilaina tsoatsika amin'izany sy afaka ampiaritsika amin'ny fiainatsika rehefa nandoha ny vidin'ny fahotantsika Jesosy de tena fanomezana feno sarobidy izany ka tsy misy fanatitra hafa intsony ilaina atao ho an'ny fahotana sika zany tsy mila hoe zao aleo fa mihoatra anareo rehefa nanao zavatra diso ka mangataka an'Andriamanitra melà de mandraiza ny famelana zany ary tsy mila matsiary fanamelohana tsony zava-tsarotra ao antsika nanao azy ao andoha ao satria everitsika hoe tokony onikapoka ny tenantsika ihany sika mba hampisainantsika andro vitsy hoe tsy mahomboka isika ity zany hoe mbola fanamby koa zany mandray ny famelan'Andriamanitra zany de hoe lasa fotsiny aveo hoy Jesosy hoe zany hoe ny Baiboly milaza fa hoe tsy misy sazy afa-tsony zay afaka alohanao zao ny zavatra ny anarako fa ny anatra zao tamin'ny fiainako de mety isy aminareo hiaraka anaiky zany hitako fa rehefa tsy navita zavatra tsara sika tany amin'ny lasa na hoe mety navita zava-doza tany amin'ny lasanao ianao azonareo mety hoe tena nanana zava-doza vitanao tany amin'ny lasa tany ianao fa ianao am'izao raha efa nandray an'i Kristy ianao zany tsy misy sazy hafa andoavanao zany tsony zao fa izay nataoko nandritra ny taona maro na de efa ninoko ny famelan'Andriamanitra azy zany de mbola na tsy arovako ratsy tamin'ny tenako foana netiko niaraka tamiko foana ny eloko teny amin'izay nisy ny laza zao ary tena mampime zany kanefa marina tsy natsiaro mety ara tsy efa diso aloha zany hoe tena efa zatra ilay hoe diso foana sy ilay meloka foana amin'ny rehetra ka rehefa nanomboka natakatra fa tsy mila mandoa ny vidiny adalako de ohatra ny diso zany tahakany hoe ohatra tsy mety zany mahatsiaro tsara zany fa mbola nila fotoana koa mba izarako zany hoe tsy maninona kay
zany mahatsiarotsaro zany de zavatra iray hafa zay tena sarotra ny lalovako koa de ny fahasarotany fankafizako ny fiainako za tena tia miasa zany hoe afaka ny asa inao mamiasa tonga de lasa vetrany satria mahatsiaro tsara amin'ny tenako a rehefa ny asa sy navita zavatra de nahazo lanjako tamin'izay zava-bitako a fa tsy tian'Andriamanitra azo lanja sy asina avy amin'ny ataontsika zany sika fa tiany azo lanja sy asina avy amin'ny ao amin'ny antsika sika ka rehefa mahavita zany sika de tsy mampaninina zay ataontsika eo tsy mila manana toerana ambony sika afaka ny faly sika manao zay rehetra asainy atao ka raha ataony ambony altary ianao de zay fa raha ataony manasa ny fidiovana de zay fa ndrehetra samy ty hoe ty ambony aty daholo ianao zay tsy tena raha tsy nantsoin'Andriamanitra hoe ty ianao iny oraray amin'ny voninahitra iny de tsy azo hoarina amin'ny ambiny rehetra zay ampiarany am'izany fa mifalia fotsiny am'izay anaovan'Andriamanitra anao eo ianao tsy voatery andaony fifalianao zany ireo hoe atsoinao taloha tsy voatery atsiaro meloka foana andaovana natsoinao taloha ianao tsy voatery andany andronao rehetra amin'ny asa de iasa mba andaovana ny atsoiny lasanao taloha fa afaka mankafy ny fiainanao ianao amen de afaka mankafy ny tenanao ianao hitanareo Maria Magdalena zao de vehivavy tany amin'ny lasa wow de akoatr'izay de zao Magdalena aloha tsy zany fanampiny anarany fa anaran'ny tanànany ihany zany tahaka ny hoe Joyce Meyer fa ohatr' zany fanaondry zareo taloha tany de nisy koa Maria hafa zay niara-nandeha tamin'i Jesosy avy any Betania ka lazainy hoe Maria avy any Betania zao ity zao Maria Magdalena de hitanareo Andriamanitra tsy mansafidy olona malaza zany avy amin'ny toerana malaza Jesosy avy any Nazareta mba isy zavatra tsara ve hivoaka avy ao Nazareta manina Andriamanitra ny tsy namoaka azy avy amin'ny tanàna misy ajany nanina izy ny tsy nisafidy mpianatra tena nafatrapo nahoana ary ny tsy mba olona niaja no natao anositra menaka manitra azy ianareo ve Maria io raha ny zavatra nitrangy zany de vary tena tany amin'ny lasany izy le menaka manitra zay nosorany an' Jesosy zany mety hoe tsy manana teny manamarina zany fa mba miara-misaina amiko hoe mety mitombona ho isan'ny vola azony tamin'ny asany taloha io tamin'izy mbola ny vary tena fa zay aloha ny nananany de mitovy amin'ny karama heri-taona zany ary tena nanao be ho azy Jesosy ny amin'ny famelana azy de mony fito no navoaka avy tao amin'ny Maria ny Baiboly laza fa isan'ny tena mpanota be raha ny tenany kanefa raiso zao izy koa isan'ny ekipa nandeha foana wow izy koa mba nandeha teny foana za aloha tena mijery tsara zay miaraka amiko eny foana satria io zany de ho hitanao eny foana isan'andro de eto zany le vehivavy io zany de mpanota be isan'ilay mandeha foana ihany koa niara-nandeha tamin'ny eny foana hitanareo jereo rehefa voavela eriko ianao de voavela ianao olombavao amin'ny Kristy ianao efa lasa ny zavatra taloha de ao amin'ny Kristy tovy daholo sika rehetra takatrao ve zany ao amin'ny Kristy tsisy hoe zany hoe lahy na vavy jiosy na grika na andevy na tsy raha ihany isika ao amin'ny Kristy tsintsino ny sika tsy misy azy de ny zavatra rehetra amintsika de no izy avokoa manao zao ataoko zao satria Andriamanitra no mampanao azany tsy ho navidy zany raha tsy nomena ny anaovako an'izany tsy ho vitanao zay ataonao raha tsy nomenanao ny fahafana manao zany de noho izay zavatra ho lazaiko de mba hivero kely ty azafady tsisy hoe tsisy dikan'izany ny zavatra homen'Andriamanitra atsika enonareo ave de volo no manao zay anakelezana antsika foana hoe kely rehefa tonga teo aminy rahalany Davida
rehefa nakany an-taninady izy ary tsy tiandrareo avy tany izy satria hainy mantsy fa efa voaositra ho mpanjaka izy de nialina ry zareo de hoy izy hoe iza zao no namelanao reny ondry vitsy reny fa tianakely azy izy nitady zay anakelezana azy izy hitanareo tsy manam-potoana ijereny zany rehetra zany sika fa ao amin'ny Korintiana 1:2 lazainy fa Andriamanitra ny tena ny safidiny tsy andao fa ho any sika. Korintiana 1:2 fa ivery ny fiantsonanareo rahalahy fa tsy firy ny olo-kendry raha arak'izay fantatra sy takatry ny fahalalan'ny olona. Tsy firy aminareo ny olona matarika na koa mahery, tsy firy akory ny hoe avorazana hatramin'ny voateraka. Tsy zany ao amin'Andriamanitra zao mba raiso ary zao fa ny adala amin'izao tontolo zao mihitsy ny fidian'Andriamanitra ampamenatra ny endry ary malemy amin'izao tontolo zao no fidian'Andriamanitra ampamenatra ny mahery ary ny ivarazana amin'izao tontolo zao sy izay fanevateva mihitsy no fidian'Andriamanitra de ny atao tsy misy aza ireo zavatra sasany mba afoana ireo zavatra efa misy mba tsy hisy nofo azo mirehare na ananafakana ny voninahitra eo anatrehan'Andriamanitra. Andriamanitra ke mampiasa zay efa ataony olona ho fakony zao fiainany zao enareo ave aza manakely ny tenanareo zany ka na de manao zany aza ny olona rehetra aza mamiditra sy mifanaraka amin'izany fa lazao hoe tsia za zanak'Andriamanitra efa voavela efa olom-baovao de tsy rarahiko zay vitako tany amin'ny lasa manana no avy tsara eo an'ny loko ary tsy ho ariko mihitsy zany. Hitanareo milaza zao foana ka mba raiso zao nanana fanomboana ratsy zany hoe tena naonena fiandohana na mirifiry fa manana fiafarana tsara zao. Amen. De zany ihany koa ny vonina ho antsika tsirairay avy reo tsy hoe tsisy tsy mety mihitsy fa fahafahana mianatra ny tenin'Andriamanitra zany sy famelana ny fanamasina hitarika ny fiainanao. Hitanareo nanao zay hitariana ny olona zay rehefa miantso ny olona andrain'ny Kristy amin'ny fivorianay de voavy ny zara ta Mikaela mihitsy azy zao hoe vitanao tena mahakasika fotsiny hoe betsaka ny olona mihevitra fa hoe afaka mahazo an' Jesosy foana de apiditra azy ao anaty korotany ao de izy no andamina rery ao de mbola hitoy foana izy de hiaina arak'izay tiany satria tena mahita betsaka sika. Ary laza aminareo ary efa tena nateraka indray ianao tsy maintsy misy miova ao ary tena fiovana fototra mihitsy. Ga tsy miteny fahatanterahana fa tsy maintsy misy miova ao ary mila manova zavatra foana sika de mitombo mitovy amin'ny Kristy ary hitako matetika fa ny zavatra izay iverintsika de ny hoe eny afaka mandray ny Kristy ianao. Zany ihany ilaina de ovovela ny elokao minofa Jesosy mahatoan'ny fahotanao rehetra fa mba hazona ny fiainana zay tia ny iainanao de mila manam-pandrina ny anararoatra sy iantehatra aminy ianao. Mila manam-pandrina ihany koa ianao tahaka nylazainy maiko hoe omeo azy laklean'ny fiainanao tsy manino zay iverinao mampahay ianao fa tsy mahay mitondra ny fiainanao rehetra zany ianao.